Fatsimpana etny pasteur Ratsianarivo Lea. Vavakantsika tompoko. Ry rainy mandrakizay io, endre ny fitiavanao anay zanak'olombelona izay mpaniasy. Mpiodina aminao nefa mbola namindranao fo ka tratra izao anio izao. Misaotra indrindra amin'ny tombon'androm-pahavelomana izay omenao anay tsiraray avy. Aidino aminay Jesosy Kristy ny fanahy masinao mba hitaridalana sy hanazavanay ka tonga anay tsy handositra intsony ny tavanao sy ny asanao izay hampanondrahanao anay tsiraray avy. Renay tokoa ny antsonao Jesosy Kristy Tompo, nefa matetika dia tsy fantatray ny lalana tokony handehananay hanatanterahana izany asanao izany, noho ny adalanay sy ny tsy firarahinay ny baikonao. Mangataka famelana aminao izahay ray mibebaka, mivalo, noho ireo fotoana lany tamin'ny zava-poana, ary indrindra ny tsy fikatsahana ny tombotsoan'ny fanjakanao. Mino sy mahatoky izahay Jesosy Kristy Tompo, fa ny fanahy masina anie hiasa ao anatin'ny fanahinay izay miaino izao vatsim-panahy izao. Hotsokotrony mihitsy fanahy masina ny ao anatin'ny lalina indrindra ao anatinay ao, mba hiovanay fo sy saina ary fanahy. Ny antso anay tsiraray avy ianao Jesosy Kristy, ho an'ny Ninive tahaka ny Jona, kanefa dia ilaozanay mitsoaka ny Tarsisy. Mifona Tompo, manomboka amin'izao ora sy minitra ary segondra izay hivavahanay sy hiantorahanay aminao izao, dia raisinay tsiraray avy ny akanjo ny famindraponao, ka hiditra amin'ny lalan'ny fankatoavana anao izahay, mba hisehon'ny fahasoavanao ho voninahitra ny anaranao irery ihany. Raha feno tahotra noho ny zavatsarotra na ny olana aty anatinay Tompo, aza vela hitsoaka izany izahay. N'inona antony fa mivavaka aminao kosa anio Kristy Jesosy, ny asan'ny fanahy masinao, ka hikitika ny fo sy ny tenanay tsiraray avy, ary hitondra anay amin'ny fanekena anao. Na dia lafo be sy betsaka aza ny vola tsy maintsy alohanay, na ny antoka tsy maintsy afonay amin'izany, na dia tsy hainay aza na fantatray tsy fantatray ny tokony atao manoloanareo olana sy zavatsarotra izay amin'ny asanao, dia ampianaro izahay hiantso ny fanahy masinao, ny fanahin'ny fahendrenao, ny fanahin'ny fahazava-tsaina, mba hahaizanay manavaka hatrany ny sitraponao marina manomboka anio, mba hahitanay ny herinao sy ny fahefanao. Tsara ianao Jesosy Kristy Tompo, mioby ny fahatsaranao ny olonao sy izahay izay miaino izao vatsim-panahy izao, satria ianao no ny antso anay tsiraray avy, na lahy na vavy, mba hanompo anao, ary koa ny hamalianay sy hanekenay tsiraray avy, tsy misy fandavana izany antsonao izany. Dia aoka izahay ho lehilahy sy vehivavy hanaiky hanompo sy hanao ny sitraponao, eny fa na dia mety afara amin'ny fahafatesana azy izany,
amin'ny fanekenay ny baikonao sy ny sitraponao, ka tonga izao tontolo izao ho voavonjy manomboka aminay tsiraray avy izany ny ankonanay, ny fiangonanao sy izao tontolo izao. Tsy mitadina ny antsolona tanteraka ianao Jesosy Kristy, fa nitady olona vonina ankatoa ny antsonao. De amaly izahay ray malala o, ity aho, irao aho. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona sy masina avy any Nazareta, no anapatapahana ny rojo vy sy ny fatotra rehetra izay mahatonga ny tahotra, mahatonga ny fisalasalana, mahatonga ny fisainana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, mahatonga izay fitiavan-tena tsy fieritreretana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ireto zanak'Andriamanitra ireto, atsipy any amin'ny farimy rehetrafo izay fanahy rehetra tsy hatanteraka ny antson'Andriamanitra ray. Dia mitenena fanahy masina aminay tsiraray avy amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao, ho anao rery any ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ry hava-malala rehetra amin'ny Tompo, manonina ny fiadanana sy ny fitsaharana ary ny fahasambarana avy amin'ny rainy mandrakizay ho antsika izay miaino izao vatsim-panahy izao. Ampifaliana sy ampitiavana mandrakariva no ahafahako miatrano amin'ny tokantranontsika amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao. Ny lohahevitra izay mpanjintsika amin'izao vatsim-panahy izao dia manambara hoe taona vaovao feno ny fahafenon'ny voninahitr'Andriamanitra. Taona vaovao feno ny fahafenon'ny voninahitr'Andriamanitra. Raisintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny boky ny Asan'ny Apôstôly, Asan'ny Apôstôly toko 1, 10 sy ny 11. Acte chapitre 1 verset 10 et 11. Toizantsika amin'ny filazantsarany Jaona toko 15, 19 tapany voalohany. On va continuer avec l'évangile selon Jean chapitre 15 verset 16, première partie. Vakina amin'ny anarany Jesosy lay tompony teny. Ary raha mbola nandinika ny lanitra izy ireo tamin'ny nandehanan'i Jesosy, indreo nisy roalahy teo anilany ny akanjo fotsy, izay nanao hoe, ry lehilahy Galiliana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo ho any an-danitra iny, dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy miakatra ho any an-danitra. Tsy anareo no nifidy ahy, fa izaho no nifidy anareo, ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa ary mba haretan'ny vokatrareo. Amen. Araka ireo tenin'Andriamanitra izay novonakintsika misesy ireo, dia hitantsika miharihary ny toetra nananan'ireto mpianatry Jesosy izay niara-dia taminy sy niara-niasa taminy nandritra ny taona maromaro nisesy. Variana sy nidanaky reto mpianatra rehefa nampiakarina velona tany an-danitra Jesosy. Ary mova tsy mitovy tahaka izany koa isika izay milaza fa mpianatry ny Tompo amin'izao vanim-potoana faran'izao. Betsaka amintsika izay milaza fa mpino kristianina no misalasala, feno ahiahy, feno tepitepy, ary toa tsy mahatoky intsony ny fifidianan'ny Jesosy atsika. Vokatra izany, misy ny fangatsiahana ara-panahy, ary mazava ho azy fa mangatsiaka koa ny fiangonana satria
isika tsiraray izao koa anie no fiangonana na tempolin'Andriamanitra izay mandehandeha. Ny fikambanantsika sy ny fitambarantsika koa no antsoina hoe fiangonana miorina eo anivon'izao tontolo izao. Maro no kamo ary tsy vitsy koa ireo mangatsiaka amin'ny lafiny ara-pitiavana an'Andriamanitra. Hita ety ivelany izany fangatsiahana amin'ny lafiny rehetra izany, ary hita ety ivelany ihany koa ny fitserany milaza fampivavaka ny tenany ka ny fiainany amin'ny maha-pino kristianina azy dia toa anarana fotsiny sisa no tavela, izay mijanona amin'ny fombafomba ivelany ihany fa tsy misy voa mivantana vokatra izany. Izany no antsoina hoe matory ara-panahy. Sao dia mba izany ary no mahazo asianao izay miaino izao vatsim-panahy izao anio. Raha tratra hitorimaso ara-panahy io isika tsiraray avy dia mampahery sy mampitraka atsika ny tenin'Andriamanitra androany amin'ny alalan'ny fanahy masiny, mba hibebahantsika tsiraray avy amin'ireo asa maty rehetra izay tsy nampandroso loatra, ary koa mitarika atsika mba hibebaka amin'ireo fahotana tsy mbola nibebahana. Hibebaka ihany koa amin'ireo fombafomba mpivavahana fotsiny izay notanterahantsika tsiraray avy. Hibebaka amin'ireo zavatra maro izay nanakana atsika ka nahatonga atsika tsy haina tanteraka araka ny soratra masina. Hibebaka mba hamovoa tsara araka ny tenin'Andriamanitra. Taona vaovao e! Taona vaovao feno ny fahafenoan'ny voninahitr'Andriamanitra no lohahevitra mpanjintsika sy no mpanjintsika amin'izao vatsim-panahy izao. Fa rehefa lasa niakatra tany an-danitra mantsy Jesosy Kristy Tompo, dia tsy navelan'ny fanahy masina nijanona fotsiny teo an-tendrombohitra intsony reto mpianatra, fa nety ny anjely koa nandeha tany an-tanàna hamakivaky ny sakeli-dalana rehetra mba hitory ny voninahitr'Andriamanitra ka hisehoany izany fahafenoan'ny voninahitr'Andriamanitra izany tamin'ny asa izay nasain'i Jesosy Kristy Tompo ho tohizany izy ireo. Mitodika amintsika tsiraray avy koa izany afatra izany anio, fa tsy mahazo mijanona eo an-tendrombohitra izay misy atsika io intsony isika tsiraray avy. Mila mandeha mamaky tanàna sy ny elakelan-trano rehetra izay misy izao tontolo izao mbola very. Ny fomba natanterantsika izany dia manome baiko tsotra ny Tompo, atombohy amin'ny vavaka mitokana irery ao amin'ny efitra ambony izany fiomananao izany raha ao amin'ny vavaka iombonana ao amin'ny tempolin'Andriamanitra, amafiso amin'ny vavaka an-tendrombohitra miaraka, dia avy eo andeha hamaky tanàna amin'izay hitory amin'ny toerana izay hampanindran'ny Tompo atsika miaraka isaparitra. Izany indrindra no hamafisy ny filazantsara Jaona 5:5-20 tapany voalohany,
fa tsy izao sy anao no nifidy ny anompo sy anaradian'i Jesosy Kristy Tompo, fa izy mihitsy no efa nifidy antsika taloha mba handesy hamoa ka hitera-pokatsoa. Matetika nefa dia manana toe-tsaina tahaka ny Jona izay nirana ho an'ny Ninive isika ka mitsoaka ho an'ny Tarsisy. Ry mpanompo izay nofidian'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo teo ambany fitarian'ny fanahy masina, tiantsika ve manomboka amin'izao taona vaovao izao ny ho fen'ny fahafenoan'ny voninahitr'Andriamanitra ny asa izay ampanindriny ho tanterahantsika sy ho itoizantsika? Dia samy amalitsika hoe inty aho irao mba hantanteraka izany falitentsika izany. Ekeo sy akasitrahana aloha ny toeram-panompoana izay nametrahany ahy sy anao. Aza mandany andro sy fotoana amin'ny zava-poana, fa angatao mandrakariva ny fanahy masina hitari-dalana antsika mba homba sy ampahery antsika amin'izay asa ampanirany ho tanterahantsika tsiraray avy. Dia iseho ny fahafenoan'ny voninahitr'Andriamanitra amin'izany asa izany, fa isika tsiraray dia fitaovana fotsiny mba hahatanteraka ny fanjakany ety ambonin'ny tany. Rehefa miseho izany voninahitry ny ray izany ety an-tany tamin'ny alalan'ny asa izay nampanirany antsika, dia ilay hery lehibe avy amin'ny fanahy masina no manova ny fiainany manodidina antsika eny amin'ny tanàna rehetra izay ny andehanantsika, ny tory ny filazantsara ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo. Manomboka eo amin'ny lafiny ara-panahin'izy ireo izany ary miatraika amin'ny lafiny ara-batana sy ara-tsaina rehetra. Minoa ary havana kristianina, minoa an'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary fanahy masina. Fa manomboka amin'ity taona ity dia hanao zava-mahagaga tsy mbola hitan'ny masonao ilay Andriamanitra mahery, ilay Andriamanitra nahary izao tontolo izao sy naniraka antsika tsiraray avy, ilay Andriamanitra nahary antsika tsiraray avy amin'ny alalantsika izay mpanompony. Raha manam-pandriana sy maniry ary ianao androany manaiky ka ho fitaovana eo ampelantanany amin'ny asa izay tian'i Jesosy Kristy Tompo ho tanterahany ao anatin'ny fanjakany ety ambonin'ny tany, dia mivavaha atombohy dia n'izao anio izao ny vavaka. Mandehana tanterao ny asany, dia ho hitantsika tsiraray avy ny fahafenoan'ny voninahiny avy eo amin'ny manodidina anao voalohany indrindra ary mihoatra lavitra koa eo amin'ny asa izay tanterahantsika, dia ho hitantsika ny fahafenoana izany voninahitr'Andriamanitra izany manomboka eo Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Vavaka isika. Endre izany fahalebiazan'ny fitiavanao ry Andriamanitra Ray Zanaka ary fanahy masina. Teny fampanantenana lalina loatra satria ianao tokoa no nifidy anay tsiraray avy ka nanendry anay mba handeha sy hamoa ka haretan'izany vokatry ny
fitoriana ny filazantsara ny fitiavanao izany. Maniraka anay tsiraray avy ianao tsy hijanona fotsiny eo an-tendrombohitra hijery ianao izay efa nampiakarina eo an-tanàna ankavanan'Andriamanitra iray izay mifona ho anay isa-tsegondra, fa kosa maniraka anay tsiraray avy araka izay nitsoina ho anay mba hanambara ny anaranao sy tory ny fahalebiazanao eny an-tanàna sy eny antsefatsevan-dalana rehetra. Izany rehetrarehetra izany no nambaranao dia mba hahatanteraka ny fahafenon'ny voninahitrao Andriamanitra Ray Zanako amin'ny alalan'ny fitarian'ny fanainao masina amin'ny asa izay nampanoranao anay tsiraray avy ho tohizanay. Rakofo ny fanahin'ny fitiavanao ara izay tsiraray avy, ary koa ny fanahin'ny fanetretena, ny fanahin'ny fanekena, mba hahatonga ny voninahitry ny anaranao iseho sy hiparika eto amin'izao tontolo izao izay mbola rakotraizina. Dia ny herin'ny faherezana ho aminay mpanomponao tsiraray avy izay manaiky ny ho fanirakirakao sy ho fitaovana eo am-pelatananao, hahatonga ny asanao ho tanteraka ka hisehoan'ny voninahitry ny anaranao Andriamanitra Ray. Tafio anay tsiraray avy ny herim-panahy, herin-tsaina, herim-batana, dia hatanteraka ny teny fikasanao manao hoe mandehana amin'izao herinao izao, fa eny an-dalana eny no anafiana hery anao, fa fanaka voafidy ianao ho fitondrana ny anarako eo anatrehan'ny jentilisa. Misaotra Jesosy amin'ny fifidiananao, dia izay kosa hitoetra ho mpanompo mahatoky anio ampitso ary mandrakizay. Izany vavaka izany dia asiana ny tomboka asianao Jesosy Kristy Tompo, velona sy masina manakera avy Nazareta, fa ny rahasoanao andrakotra anay tsiraray avy izay manatanteraka ny sitraponao anio ampitso mandrakizay. Tiana ianao Jesosy ary hanompo anao izay mandra-piavinao ny amin'irony lanitra. Aleluia. Amen.